Misy fanontaniana apetraka aminareo miaraka. Dia mitodika mankaty azafady. Fotoana lehibe ity fa manaova aleloia. Tena Aleo angamba aloha omena ny reniny izy pasteur. Aleo omena ny reniny. Isaorana koa fa ny zanak'i pasteur Eugène ay sao dia misy afaka mitazona azy moa izy azafady. Zao. Dia ny zanak'i pasteur Christin koa atolotra eto. Alléluia. Raha mba afaka mitsangana kely ireo ankizy mipetraka ireo azafady. Dia mba mangataka mpaka sary izy satria souvenir ny fakana sary na dia téléphone efa fangalana sary nao dia mba hanao sary reto olona reto aho miaraka amin'ny zaza izay atolotra satria fotoana lehibe anolorana reto ankizy reto, reto zaza reto ho an'Andriamanitra androany. Fanontaniana miaraka no apetrakitsika amin'ireto renim-pianakaviana sy raim-pianakaviana dia mamaly mafy nareo mamaly ny tena tsara. Fanontaniana voalohany, moa ve manolotra amin'ny fonareo manontolo an'ireto ankizy ireto zaza ireto zanakareo ireto ho an'Andriamanitra ianareo? Somary feon-dehilahy azafady. Ary raha ohatra ka misy fotoana any aoriana any, misy antson'Andriamanitra ho aminy, ohatra hoe Dada andeha hitory teny any Analakely izahay fa mba tsy hanao gâteau aloha androany, na hoe azafady Dada fa andeha ho any Antsirabe izahay hitory filazantsara. Omenareo ve sa ho sakananareo? Avalio ilay izy ka. Omena sa ho sakanana? Ary ohatra ka misy fotoana tapa-kevitra izy fa hanao école biblique na hanao missionnaire, hanao mpitandrina, na handeha hiampita ranomasina ny eto an-toerana, handeha ho any amin'ny tany atsimo, handeha hiasa ho an'Andriamanitra. Omenareo sa ho sakananareo? Vonona ve nareo hitondra am-bavaka an'ireo zaza ireo a? Mba ho tanteraka aminy a ilay toritenin'ny pasteur teo. Vonona ve nareo sa tsy vonona? Eny ary vonona ve nareo a? Araka ny toriteny teo, ampahatsiaro azy foana fa Jesosy mamonjy antsika. Eny ary. Sao zany a dia misy zaza telo a, ny zanak'i pasteur angamba no ataontsika farany. Fa misy zaza telo aloha no efatra, roa, efatra, dimy no hoentintsika am-bavaka izao. Fiangonana rehetra koa dia angatahana hitsangana hiara-bevavaka ireo zaza ao ary. Zay aloha izany. Tsangantsika amin'ny tanantsika, vavaka ho an'ireto zaza ireto. Andriamanitra Tompo ô, Jesosy Kristy tia ny zaza, tsy manirikiry, tia ny zaza Ianao. Entinay am-bavaka ireto zaza ireto, Jesosy ô, atolotra tanteraka ho an'Andriamanitra, ho an'i Jesosy. Fenoy Fanahy Masina sahady ireto zaza ireto. Ianao no mitahy ireto zaza ireto mandra-pahalehibe, hitombo saina, hitombo fahendrena, hitombo amin'ny ara-panahy. Ho arovanao amin'ny asan'ny devoly sy ny fahavalo rehetra ireto zaza ireto. Ho tehirizina ho mandra-pialana eto amin'ity tany fandalovana ity. Jesosy ô, Ianao no tahiry ireo kristiana, kristiana matanjaka sy mahery. Teo fanompoana an'Andriamanitra. Tehirizo ato amin'ny fiangonana Jesosy Mpamonjy mandra-pialana eto amin'ity tany ity. Ho tahinao amin'ny fiainan'ny rehetra, lehibe tahina, eny mandra-pahalehibe, hisy fitahiana Andriamanitra. Apetraka manontolo am-pilanjanao vavaka izany. Misaotra Jesosy ô. Haleloia. Ho tahiana Andriamanitra ny zaza rehetra. Haleloia. Amen. Averin'ny mpanompon'Andriamanitra aminareo ny zaza ho tezanareo any amin'ny fitondran'ny Tompo. sy ny fanetren'Andriamanitra amin'ilay filazantsara. Tahian'Andriamanitra ny Tompo. Saotra Jesosy. Aleloia. Atolory ho an'ny pasteur. Aiza ny zanak'i pasteur? Mifamadika izany ve izay? Pasteur hafa manolotra izany. Vavaka ho an'ireto zaza ireto indray tsika. Sarintsika fiangonana tany tsika. Jesosy ô, Andriamanitra Rainay, atolotra feno, atolotra tanteraka ho Anao ireto zaza ireto. Hanompo Anao, Anao ny sitraponao, Anao ny asanao ho fitahiana ho an'ny fiangonana, fitahiana ho an'ny firenena. Jesosy ô, tahio ireto zaza ireto ho voatahiry eo amin'ny fanompoana sy ny fanarahan-dianao. Arovy amin'ny loza, arovy amin'ny aretina, arovy amin'ny asan'ny devoly. Jesosy ô, aoka hisy fitahiana lehibe amin'ireto zaza ireto. Tahio koa ny ray aman-dreny izay mitaiza azy, ianao no miaraka amin'ireo. Jesosy tahio amin'ny fianarana, ary ny zaza rehetra dia tsofina rano.